Fanapozinana ara-tsakafo izay niseho tany Antsiranana Indraya, olona miisa 80 no nahiditra hôpitaly rehefa narary avy nihinana tacos sy hamburger tao amin'ny toeram-pisakafoanana Iraya tao Antsiranana tao. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika atao anatin'ity vidéo ity, ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa nahita isan'andro. Tsy ampendrela mo isika fa avy hatrany tonga de vavany ndahoary. Ny tonga tsy miaraba hono na mantesitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity teniko am'tiandroandroany ity arakan'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika an'ilay fanapozinana ara-tsakafo izay niseho tao Antsiranana no tena iompanantsika atao anatin'ity vidéo ity. Fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. WC public ankaikin'ny poste avaratsena Antsirabe. Toy izao ny fahalotoan'ny WC public eo avaratsena ity. Raha tsy hivina avao tsy elakory izy ity no tena niasa ary izao sahady ny fahadiovany ity ivelany indray ny olona no manao ny maloto. Fantanena mipetraka ny hoe aiza ny tompon'andraikitra manoloana izao zava-misy izao ary aiza ho aiza ny toetsain'ireo olona izay tsy zatra miaina amin'ny zavatra madio sy voretra tahaka an'izao hita eny Antsirabe izao. Porofo izao manambara fa tena olona tsy zatra fahadiovana sy tsy liana amin'izay fahadiovana izay ny olona izay manao zavatra tahaka an'izao. Ny WC public izay hita fa azony rehetra atao no mivoaka ao aminy nahoana no atao eny ivelany ny maloto izay tokony atao ao anatiny. Bazary maro laka mahajanga matetika vaky ny tsena ary misy foana ny entana very. Tranombarotra misa 3 indray no vaky tao amin'ny bazary maro laka ny sabotsy foalahady lasa teo ka épicerie sy mpivarotra voamaina no lasibatra tamin'izany. Tao ny very tsaramaso 2 agony, tao ny very entana madinika isan-karazany. Tsy voasambana ity fahavakisan'ny tsena ao maro laka ity fa misy fotoana very ny vary amina gonin'ireo mpivarotra, tongolo amina gony sy ny maro hafa. Nihitatra tamin'ireo magazay izany ka ireo mora nompitsoana ny fanalahidiny no nahazoan'ireo jolahy ny entana. Tsy vakin'izy ireo kosa ny magazay misa 3 izay mifanaraka ka nivilana ny kadena ka nanansarotra ny famahana izany raha ny fanazavana hatrany. Tsy afa-po amin'ny fiambenana ataon'ireo polisy munisipaly ny tsena maro laka araka izany ireo mpivarotra ka velon-taraina mangataka ny hanamafisana ny paikady fiambenana ny tsena. Tena efa miaratsy ny tany amin'izao fotoana izao satria efa manafika hatrany an-tsena ireo olon-dratsy ny mpiambina raha teo toa tsy mahavita ny asany. Inona fotsiny izany no andraisana karama raha toa ka tsy mahavita ny asa izay iandrasany be sy ny maro aminao izay ianao ao anatin'izay asa fiambenana sy fampandriam-pahalemana izay. Kabesony ampanjaka toerana indray tafaverina amin'ny fomba ofisialy ao Madagasikara ao. Tamin'ny andron'ny talata 20 Aogositra no natolotra tamin'ny fomba ofisialy ho an'i Madagasikara ny kabesony ampanjaka toera izay 80 taona taty aorina. Tao amin'ny masovony Madagasikara ao Paris Frantsa no nanaovana ny lanonana mahakasika izany. Nitarika ny delegasiona malagasy tany an-toerana ny minisitry ny serasera sy ny kolotsaina miaraka amin'ireo solontenan'ireo fianakaviana ampanjaka ka andrasana ihany koa aorian'ity famerenana ny kabesony mpanjaka toera ity ny famerenana ny Ilze Parsa araky ny fanehoan-kevitra n'ireo pirenena hatrany mahakasika an'izay famerenana ny kabesony mpanjaka toera izay naverina ho an'i Madagasikara izay. Any Mahajanga filaharam-be no hita eny amin'ny tobin-tsoloky. Hatramin'ny zoma teo no efa filaharam-be toy izao ireo tobin-dasantsy tao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Efa andro maromaro talohan'io no nanomboka tsy nahitana lasantsy intsony ny ankamaroan'ireo tobin-tsoloky izay mpanjara tao an-toerana tao. Filaharana izay miteraka fitohanan'ny famoivizana manomboka ny maraina ka hatramin'ny hariva. Tsy fantatra ny antony mahatonga izao tsy fisiany lasantsy izao ka mitaraina ireo mpanao fitateram-bahoaka any an-toerana any manoloana an'izay tsy fisiany lasantsy amin'ireo tompo-mpanjara lasantsy any an-toerana izay. Laram-pirenena fahaenina iny tetezan'ny Sofia indray milamina sy azo antoka hoy ministerany asa vaventy. Tsy ahitana olana mbola araky ny fenitra tsara ny tetezana Sofia amin'ny laram-pirenena fahaenina iny ary tsy misy ny ahiahy hahatapaka azy
hoy ny eo anivon'ny ministera ny asa vaventy raha ny fanamarinana sy ny fitsirihana nataon'izy ireo. Manentana ny ministera ny amin'ny fanajana ny fitsipika mifehy indrindra fa ny fanajana ny lanja entina amin'ny fiara satria mantsy ity tetezana itya izay nalaza be tato ato zay fa misy mitsitra kely ao aminy ka izay no natonga anireo olona marobe izay samy nanao fizarana an'izany tao an-tserasera Facebook tao ny amin'ny tokony hanamboarana ity tetezana itya sao dia hitera-doza ho ireo olona izay nahita an'izany teny an-toerana teny ka nanamafy ny eo anivon'ny ministera fa tsy misy atahorana moa izany na dia teo aza ny fanambarana isan-karazany izay nataon'ny olona tao anatin'ny tambazotserasera Facebook izay. Andao amizay ho resantsika ny mahakasika an'ilay fanapozinana ara-tsakafo izay niseho tany Antsiranana tany tamin'ity herinandro ity. Araky ny voalaza mantsy dia olona 20 be izao no tratrany izay fanapozinana ara-tsakafo zay tany Antsiranana tany. Olona misy 20 no niditra hôpitaly rehefa narary avy nihinana tacos sy hamburger tao amin'ny toeram-pisakafoanana iray eo amin'ny Place Joffre Antsiranana ny alahady lasa teo iny. Nanao fitsirihana atao amin'ilay toeram-pisakafoanana ny tompon'andraiky mpanjakana hamantarana marina ny antony nahatonga an'izay fanapozinana ara-tsakafo izay. Midika izany fa tena mbola mitohy hatrany ity resaka fanapozinana ara-tsakafo ity hatramin'izao fotoana izao ka ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe inona marina no tena antony mahatonga an'izay fanapozinana ara-tsakafo zay, ny entana lany daty ve sa nohony tsy fampiny jiro ve sa inona no tena marina ao ambadika izy ity satria toa mifamafahoana mantsy ity resaka fanapozinana ara-tsakafo ity ary mbola tsy tena mazava amin'ireo vahoaka no antony mahatonga an'izany rehetra izany na dia efa miezaka manazava aza ny avy eo anivon'ny tompon'andraikitra manoloana an'izay resaka sakafo sy ny maro hafa indrindra fa ireo tompon'andraiky mpanjakana mahakasika ny fahasalamam-bahoaka ny amin'izay resaka fanapozinana etsero izay no masaka azonarozy tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misoratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahito isan'andro. Tomboko lasy tomboko vavy mangasitraka dia mirary soa.